Alohan'ny anombohantsika ny resaka, de aoka zava le izy. Za tsy iraika am'le resaka diaspora fake, fa nahoana moa? Satria écran de fumée io ampiasaindrareo hitabatabana, anatodiana ny masontsika any an-kafa fa tsy hijery ny essentiel. De sokajy daholo zany andrebirebena ny saintsika, satria raha mitaraiky an'izany tsika, de Rajoelina azo toerana ngeza be mihitsiny, satria izy de efa manao tournée d'image, visite officielle, apparition millimétrée, communication émotionnelle, manondro amin'ny vahoaka malagasy hoe mbola eto za, mbola hiverina za. Zany atao hoe opération de retour, efa paikady efa fantatra antsika tsara. Ary resaka ilany kosa de mihisatra le fahefana, tsy resaka buzz reny fanambarana nataon'ny colonel Patrick reny teny amin'ny tambazotra, fanaterana avy ao anatiny reny de famantarana koa hoe efa manomboka midy le fitondrana. C'est le symptôme zany d'un régime qui se renferme, ary manomboka mialavitra lay fampanantenana nataony zareo tamin'ny vahoaka tamin'ny 2025 reny, tamin'ireny tolona reny zany. De raha rovitra ny fitokisana ao an-toerana, de aseho kosa ny sary ny voninahitra any ivelany iny, opération Russie iny e, de iny sary nalaina tany ivelany iny. Dikan'izany de afaka manolo le crise interne. De noho izany de tsy hiresaka momba an'le setroka tsika fa hiresaka momba an'le afo. Nous n'allons pas commenter la fumée, nous allons commenter et critiquer l'incendie. De ndao tsika riverina amin'ny 2009, noterena niala tamin'ny fitondrana Marc Ravalomanana, de niforcena nanao sesitany. Takatra ny tsara mihitsy ny règle froide de la politique, ny règle mangatsika zany ny politika. Rehefa very ny sehatra en interne, ao an-trano zany, de nitady famarinana izy any ivelany. De tsotra be mpekaty ny voalohany indrindra, de nampidirino raharaha iraisam-pirenena lay krizy. Ny faharoa de natosika ny any SADC sy ny Union africaine anameloka sy tsy anaika le fitondrana. Ny fahatelo miforceny anao transition, ary nitaky mafy izy ny iverenany ny olona voasesitany. Ny vokan'izay opération zay, na de lavitra amin'ny firenena ary izy de mbola mpilalao politika ihany, c'est encore un acteur politique et non des moindres, parce qu'il est toujours dans la partie. De zava-dehibe iny fampahatsiarovana iny, satria na natao sesitany ary izy de tsy vita politiquement, tsy potika zany izy politiquement, mbola afaka mitsangana. Mety ho instrument d'influence io indrindra rehefa ny environnement régional no miprivilégié ny solution négociée sy ny stabilité. Kanefa ny fanontaniana lehibe ankehitriny de tsy ny méthode fotsiny no jerena, fa iza le acteur sy ny passifany. De eo tsika hitodika amin'ny kany an-dRajoelina. De iza moa Rajoelina, ilay nantsoina hoe filoha frantsay voalohany indrindra izay manana lova ara-politika ratsy indrindra sy nampidi-doza ny Malagasy? Voalohany, andriam-panjakana nalemy fragilisé zany sy lalàna navaty any contournena. Ny faharoa de mifahantrana lalina nandritry ny fitondrana, nisy génocide étatique ao amin'ny tanintsika ao. De tamin'izy mbola nitondra koa de miprivilégié ny népotisme, tsy zany hoe namana zany no apetraka, de niavana no apetraka, de mbola koa miprotéger any intérêt privé, arovana zany ny intérêt privé. De ina ny hitantsika? Feno kolikoly systémique, mifangaroaro ny état sy ny clan, tsy fantatra hoe aferam-panjakana ve ty sa afera ny clan. De nanao kolotsaina ny tahotra, de ny gendarme na hoe mpitandro filaminana no natao fitaovana fampitahorana ny vahoaka. Ankehitriny Rajoelina mahasahy mamoaka ny lohany maneho ny fangorahana any traboina ny cyclone Gezani. Amin'ny foko manontolo no miaraka aminareo. Miantso ny olona mijoro sy manantena zany izy. Manao mise en scène be izy. Amerenana an'le image de leader empathique, nefa izy tsy anazy tsony ny fahefana. De misy lafiny roa iny hetsika nataony Andry Rajoelina iny. Ny voalohany le izy mifankahita tamin'ny mpanjaka Mswati iny, de stratejika be mihitsy, satria mpanjaka antenaina andray anjara stratejika amin'ny fitantanana ny crise politika ao amin'ny SADC. De le voyage nataony tany Addis Abeba iny de miezaka izy amerenana ny toerany ao amin'ny 39e sommet any Union africaine, mba ho hitan'ny olona rehetra hoe izy no tena lasibatra n'le fanonganam-panjakana tsy ara-drariny, izy zany no victime. De mitady izy koa partenaire, olona afaka manohana anazy. De aoka hazava ny resaka, tsy ny vahoaka mihitsiny no mamparary ny sain'ny Rajoelina, fa ny iverenany. Nikasa mafy de mafy izy amin'ny fiverenany, ny fivelomany ara-politika ary ny tambazotrany, ny réseau an'izany. Tsotra be ny tanjany, mody manao victime izy amin'izay adinontsika rehetrarehetra amin'ny bilan ratsy nataony. De mitady fiarovana izy ara-paritra, au niveau régional zany izy mitady allié. De iverina izy sans autocritique, sans vérité, sans justice, tsy raharaha iny zany. De iverina indray izy aka ny fahefana comme si de rien n'était, efa fombany zany. Rajoelina de nandratra amin'ny politika malagasy nanomboka tamin'ny fanonganam-panjakana izy en 2009, nitohiziny ny fahefana tamin'ny manipulation en 2023, de mikasa hiverina amin'ny alalan'ny diplomatie izy en 2026. De raha tsy mitanina tsika, de manokatra brèche ngeza be iverenany lohany indray. De tandremo fa tsy avy amin'ny Rajoelina rery ny loza, fa avy amin'io fitondrana hitantsika zao io koa. De efa hitanareo ny lahatsarin'ny colonel Patrick. Tsy militant izy tsy influenceur izy fa olona tao anatin'ny rafitra. Il était en interne, il était à l'intérieur de l'appareil, nefa naneho ny feony ampatezerana. De inona ny lazainy tao? Ny mpitondra de me misaraka amin'ny vahoaka, se coupe du peuple. Ny fomba fataon'ny Rajoelina sy ny firongony de avereniny reto mpitondra reto amin'ny endrika vaovao. Io fitondrana io de tsy miraharaha tsony ny fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka tamin'ny 2025 reny. Et pendant ce temps de manao mise en scène ngeza be spectaculaire ny ministre ny fitsarana, milaza la main sur le cœur hoe anao mandat d'arrêt contre ny Rajoelina à l'international. Amin'ny taratasy le izy ohatrany hoe mahery be zany, fitsarana mijoro, fanjakana mampiseho ny hery, fa raha ny tena izy atao mifitsoka, geste fotsiny, tapage médiatique nampanantena antsika hoe azo mandat d'arrêt international Rajoelina avant fin décembre. Efa mois de mars zao tsika, fa mbola miandry daholo ny vahoaka. Etsy ampitetsy misy any colonel Patrick izay misintona ny sonnette d'alarme. De inona ny ataon'ny colonel Michael? Lasa izy nakany Moscou, nanidina nitady voninahitra. Efa may ny edim-boanjo ao an-tanàna, fa izy lasa nitady voninahitra any Moscou. Nakany Moscou izy de tao Kremlin izy nyresaka nouvelle ère de coopération miaraka amin'ny Rosiana. De nyresahana atao daholo ny resaka angovo, ny resaka arena kibony tany, ny resaka stratégie, fa ny tena resaka voalohany indrindra atao de ny fiaraha-miasa ara-militaire, ara-miaramila zany. De milaza zareo fa vonona tanteraka amin'ny fiara-miasa feno. Sur les photos zany tena hoe ho lay be, popaka be mihitsiny tapis rouge, sainam-pirenena malagasy, poignée de main miaraka amin'ny Vladimir Poutine, fa izy niandry tao amin'ny birao, miandry ny tompotrano. De lazaina fa io nouvelle ère de coopération io de ho an'ny fandrosoana, de ho an'ny filaminana, de ho an'ny hoavy ny firenena. Fa ny fanontaniana tsotra sy mahery de inona no takalony? Nanomboka tamin'ny 1972 ny fifandraisantsika ofisialy niaraka tamin'ny URSS, fifanarahana ara-miaramila, fanofanana sy fitaovam-piadiana, ny présence ny. Sovietika tamin'izany fotoana zany fa tsy hoe rosiana zany fa sovietika ny zareo tamin'izany, de très intéressé au niveau stratégique sy géopolitique. De ankehitriny de misy guerre ao Ukraine ao tsy mety vita, mampijaly any rosianina, de ny zareo mila vatan-dehilahy. Reo vatan-dehilahy reo hiady ho an'ny intérêt an'ny rosianina. De tarehimarika de efa mazava tsara, 1400 personnes no afrikanina niditra tao anatin'ny tafika militaire na paramilitaire rusy eo anelanelany 2023 sy 2025. De koa 300 personnes no efa maty araka ny fanadihadiana nataony vondrona All Eyes on Wagner. Ao anatin'izany ny egyptiana, ny ghanéana, ny gambiana, ny burkinabé, etsetra etsetra. Tanora nandeha niala tamin'ny tanindrazany araka ny fampanantenana karama sy ny hoavy, nefa miverina nody anaty vatapaty, les deux pieds devant. Mody hoe partenaire stratégique e, formation en équipement, fa ny tena fanontaniana tokana de ny manaraka ny maliana, ny ghanéana, ny egyptiana, ny burkinabé zany de ny tanora malagasy anomeny ainy ho an'ny rosianina any Ukraine. De raha fehesika zay rehetrarehetra zay de ny voalohany indrindra, raha tsika ny tsy mitandrina de verina Rajoelina, de tsy hiverina hoe tsotra zao fotsiny fa hiverina miaraka amin'ireo zavatra efa tsy nilaintsika hatramin'izay reo, ny mépris, ny kolikoly sy ny lainga. De zany refondation zany tsy ny fanovana partenaire na koa hoe ny famerenan'ny ratsy nataon'ny Rajoelina sy ny firongony, fa ny fanovana ny fomba fiasa sy ny fiarovana ny andriam-panjakana, ny mamoaka ny marina ho an'ny vahoaka, manao transparence ao anaty fiasana zany, ary tsy manaiky an'ireny diplomatie de prestige reny nefa ao ambadika de tsy nanatanteraka ny fampanantenana natao tamin'ny vahoaka. Madagasikara, tanindrazana, tany sarobidy, masina sy soa.